Sitraka, sitraka indray no vahintsika amin'ny resaka ady totohondry. Inona vaovao ny ady totohondry? Vaovao ny ady totohondry a de avy navita ny champion an'Alamanga ny alahady teo niaraka tamin'ny Barea. Zany a reo a zany sy fotoana kely sy fotoana kely hoe miaraka amin'ny Barea fotoana zahay de nanao na vokatra? Vokatra moa nafinaritra fa raha ho an'ny tenako manokana moa zany de kahoako deuxième ronde ny adversaireko. Ny boxe moa zany zao amin'izao fotoana zao fironde moa zany tena fa io moa zany araka le tsika moa zany zao milatasitra anatin'le hoe boxe amateur. Boxe amateur, boxe amateur fa zany hoe efa nasorona daholo ny aroaro ny amateur ny amateur satria amin'izao ny boxe anglaise amin'izay fa tsisy kasika tsony. Zany hoe mai mafy zany le choc. Ny eo amin'ny hoe amin'ny ronde indray zany a raha ohatra izy hoe mbola juvenile ara homme de 2 minutes a 4 rounde. Raha ohatra kosa izy hoe femme de amin'le hoe mahavivavy a mahavivavy moa zany de tsy maintsy asiana ny aro loha zany hoe misy ny kasika tsy maintsy asiana ny kasika. De amin'izao fotoana izao ny hoe nampitomboina indray ny vehivavy lasa hoe 3 rounde de 3 minutes. De ohatr'izay koa neny elita homme ny vehivavy ke zany ny ela kokoa e 9 minutes ny vehivavy fa ny lehilahy 8 minutes. Raha juvenile zany arakaraka le fo zany ny tazaina an'le fo fa fa neny elita homme efa 3 minutes de 3 rounde tsisy kasika. Fa ny vehivavy zany aty ihany ny kasika fa tsy tsisy kasika aty misy ihany misy any misy daholy. De boxe moa zany tsisy hoe double fa tonga de simple avao mety afinaritra ahoana finaiko ohatra hoe manao boxe tonga de double de itsy aloha sy lava aloha zany anisy aty anakiray miaro an'le ray aloha de ndray manisy de ndray mikovona. De inavy ny hetsika ny boxe zany zao ny ady totohondry ato ato. Ny boxe moa zany a vita tamin'ny alahady ny ligue n'Analamanga de anatrika ny fiadinan'ny tompon-daka Madagasikara ny 22 août zao. Aizy io ny atao? Majenga. Ay ary ny Majenga daholy a any moa tsy misy terrain syntetika tsy zany pare a mety misy ringa syntetika koa ny kamo. Vingt-cinq. Any daholo zany tsika zany e misy raha tsy diso a misy sary kely aloha nentiny sitraka afaka mpajerena kely ve vonona ve anao amin'ny régie sary o tsisy tsy ao alô zany anao live zay sitraka tonga de tao sitraka de anao sitraka inaka anao tonga ny sitraka sitraka tsy mety satria sitraka zanaka koto mangeritofo de tonga de tsy maintsy hoe avy eo amin'ny rainy de tonga de zanany tonga de manao boxe fa io ve zany tsy manahirana ve io domidominy io foana ny loha amin'io raha ny tena mariny loha zany raha ohatra ny olona rehetrarehetra ti ivela miteny azany foana aminah hoe fa maninona no manao boxe anga tsisy sport akoatrany intsony fa malasadala ohatra zany tsy voatery le izy hoe zay io zao sitraka jerefy salamisaina tsara endro be arakany arakaraka ny fitazainao anazy foana zany io hoe ohatra ny boxe taloha zao a tsy mahay boxe distance fa am'izao a ny boxe zany a efa hoe a distance be anao fialana totohondry efa aro fomba be mihitsy zany de miezaka manatratra an'izay tsy ho voadona matetitetika le loha. Inona ny tanjony sitraka manokana raha isitraka ny resana zany zao amin'ny taranjaka? Ny tanjoko manokana moa zany ma hoe jeu olympique anazy a de faniriko efa atram-bolana kely anahy anao an'izany hoe jeux olympique zany zay zany atsipy zay teny zay a
Fa io nge misy qualification foana io e. Misy qualification. Zany hoe tsy maintsy efa tamin'ny 2015 zany e. Efa nieritreritra hoe tsasako le tandrina satria nanao je décide tany la réunion. Tany la réunion. De tany le tsy mahazo mitondra saina firenena. Eh. De nanao je décide tany a de iny le hoe indrika le mpandrafitra race finale. De noho ny race finale a de nitenen'ny président fédération manomana ihany fa tsy maintsy anao jeux africain ny amin'ny any Congo Brazzaville. De nandeha ty moa de tsy raikitsa le izy fa manomana ozy tena fa anao deuxième qualification na jeux olympique tsika en Cameroun. De noho ny tsy fampian'ny vola teto Madagasikara moa de nijanona ny tena fa ny mpanao boxe ve manana mpanamboatra solonify manokana satria indraindray manko mety possible hoe miongotra nefa rehefa ka misy protège inka misy protestant misy nationa protestant de raha tsy manana teo avao de manao de tsy mahazo manao boxe ianao.